Izy tena tsy tadidiko, azafady. Tena azafady fa tsy tadidiko. Aleo fa antsoina izy rehefa avy eo e. Aleo fa antsoina izy rehefa avy eo e. Ie, antsoinay. Ie, tena teneno izy hoe azafady fa tsy tadidy an'i taty hoe zay. Ie, antsoinay izy rehefa avy eo, ok. Zanako teka iny, tsy safosafoanao intsony an. Reraka be. Mikorokoroka ohatran'ny inona ilay olona amin'ny Ela be ianao amin'ny téléphone, ny taranaka mila atomboka dia izao tsy azoko mihitsy. Reraka be. Zokinay zao le teo henony daholo ny zavatra. Inona nakany izay fantany mihitsy hoe mba mihetsika ny tovolahy fa tsy ianao tsy azoko mihitsy ianao téléphone. Mahatsiravina. Inona zany antsoina anao teo? Anniversaire an'i Tom hono androany ilay zanany. Dia anniversaire an'i Tom dia maninona? Mila miantso anazy tsika rehefa avy eo miarahaba anazy. Zay indray ny manao fiainana olona ohatrany aty andafy dia miseho milay ohatr'izany mihitsy. Ie fa inona zany no ataonao eo e? Tamin'ny tany Madagasikara tsisy nieritreritra an'izany hoe souhaiter anniversaire isaky ny mihetsika. Tonga aty andafy zareo dia mety ohatrany hoe tsy maintsy antsoina kely manao fiainana allemand allemand. Gasy be vita be. Za efa niteny teo tsy maintsy antsointsika izy. Sady inona raha iny zaza izany na tsy arahaba anazy ianao olona tsisy faty tsisy fatany akory ny zany. Zaza efa 8 taona. Sentiment ko misafosafo aty no tapahanareo mihitsy le rythme le ty etsy. Ah, nielingelina. Dia antsoy antsoy. Antsoiko izy rehefa avy eo. Antsoy zao dia zao dia atao vocal za tsy mahay miteny allemand. Ianao no mamaly rehefa miteny le zaza iny. Zay. Ava antsoiko. Efa mandeha ty. Hallo Tom. Allô? Hallo, wie geht es euch? Mir geht es gut. Zany hono e. Inona? Zany hono valivalio any fotsiny. Tsy haiko tsisy azoko zany fa valio any fotsiny. Valio any. Io zay ny mampisana merde aty mihitsy. Tom, Onkel Ria ist krank im Kopf. Zay ataovy ihany izy mianatra teny allemand. Zazakely io dia maharesy Tsara brûler ny fréquence fa tsy tiako zany. Nifo, heute ist mein Geburtstag. Habt ihr Geschenk für mich? Ja, Tom, ich weiß, deswegen haben wir dich angerufen. Alles Gute, alles Gute zum Geburtstag. Inona iny zany? Alles Gute zum Geburtstag. Inona dika zany? Joyeux anniversaire. Ahoana alles gut zum Geburtstag? Was möchtest du gerne haben, Tom? Ich möchte ein iPhone 13 haben. iPhone 13? Ie, azoko koa zany a. Tsy andeha mandefa iPhone any amin'io fa zazakely io kanety alefaso kanety hoe kanety mba manao fomba fanaontsika tany taloha kanety. Okay, Tom, wir schicken deine Geschenk Cool. morgen. Vielen Dank, Nifo und Ria. Ja. Ich liebe euch. Wir lieben dich auch. Inona? Ja, ich liebe dich. Ich liebe dich. Misaomanao. Fa ino tsy ich liebe dich? Tschüss. Sefo Rija ihany no manome ny sary. Eto zany dia tia hanentana kely a, indrindrandrindra moa zany a ho antsika izay manan-janaka aty Eoropa, marimarina kokoa eto Allemagne ianao a, raha manan-janaka hoe teraka teto ianao a, na ihany koa anao manambady ianao a, vazaha ny vadinao mazava ho azy ohatra, dia mba te hanatra voambolana malagasy na ohatra hoe mba te hahafantatra an'izany fomba amam-panao any Madagasikara izany nefa tsy manana frais dia anisan'ny fa kikina be sy ny tariny a, dia fotoanany ity a. Eto Allemagne ny fotoana ary à Köln ary ambanimbany ary zany za aty ambonimbony tsy haiko na azonareo fa tsy mampaninona. Misy aty projet ty karakarain'ny LMM, LMM moa zany dia lova maha malagasy ny anaran'ny zareo a. Ny ataon'ny zareo zany a dia tonga ao ianao amin'io fotoana io dia misy fampianarana voambolana ao ho an'ny zaza herintaona ka hatramin'ny 4 taona, ao koa ho an'ny le vadinao zany le vazaha zany misy fampianarana ao a, misy théâtre ao, théâtre malagasy ho lalaovina. Sefo Rija koa anjay anjara ao Sefo Rija sy Livo amin'io fotoana io a, miaraka amin'ny lalao amin'zareo tsika dia mifampianatra eo hoe ohatr'izao zany le fiteny an'ity sy ny ty sy ny ty a. Misy koa fampianarana kilalao malagasy ao, misy hoe kasikasy kapoaka, andao hiaraka hilalao ankiafina, andao ampianarana manao papango, misy fanamboarana kalesa ao a, misy ara malagasy koa ao a. Dia amin'io ny fotoanantsika amin'ny 20 août 2021 any Köln, misy koa ny afon-dasy. Tsy voatery ho an'olona izay mitondra zaza ihany na hoe olona manambady vazaha ihany io fotoana io an fa na olona tsotra, zay zao olona tsotra zay fa mba te hanala azy te hihaona amin'ny malagasy dia tonga any zay sy nivo amin'io fotoana io an. Afaka manao réservation sady nareo an, satria moa zany mazava ho azy misy participation kely an, ahafahantsika manatanteraka an'le fotoana zany an, dia soratana eo ambony io daholo ny détail an, dia manoratra any fotsiny nareo an, any tsika mihaona an. Mafinaritra be nareo a, hoentina ankizy sy ny kilonga sy ny retraretra, Sefo Rija manome ny sary, ndao tompoko ô.